Ankavaliana sy ampitiavana be indray tompoko klasy tompoko vavy no hitsy any an-tokantranao amin'ny alalan'izao fandarana dinika izao amin'ny ity aliny fahinana amby roapolo ny volana febroary taona 2024 ity manasanao ampitiavana be indray izay hiara-dalana aminay amin'izao takarivo izao vahintsika amin'izao alina izao Andriamatoa Andrianary Malala Lantoerika akoatra ny toekarena azy moa zany dia mpamakafaka ny raharaha politika sy ny raharaham-pirenena ihany koa ny tena ny miarabanao tompoko tonga sao tanatin'ny fandarana dinika. Faly miaraba miala ary nombana faly miaraba ny mpijery ny MPS rehetra tena fifalianao anany afahako miresadresaka eto miresaka ambany toekarena raharaham-pirenena zay rehetrarehetra manititika ny olona androany mba hitondra zay mety hoe anjara-biriky kely dia kely afahana mba mitondra fijery vaovao. Izay indrindra izay mihitsy ny tanjon'ny fandarantsika moa zany dia ny ampahafantarana ny olona fanazavana indrindra fitondrana ny fanazavana mikasika ny raharaham-pirenena satria tsy ny olon-drehetra no mahatakatra ny zava-misy eny anivon'ny fiarahamonina sy eto amin'ny firenena dia izay indrindra no antom-pisian'ny fandarantsika ny raharaham-pirenena avy hatrany ngamba ny Monsieur Lantoerika na Andriamatoa Andrianary Malala Lantoerika no anokafantsika izao fandarana izao. Ahoana ny fomba fahitanao ny raharaham-pirenena amin'ny ankapobeny ny rivotra politika misy eto Madagasikara indrindra amin'ny hoe resaka leo amin'ny lafiny fitantanana. Raha mijery ny tatry ny Banque mondiale aloha zany dia hoe Madagasikara dia tafiditra ao anatin'ny atao hoe cycle de pauvreté. Zany hoe anisan'ny document navoaka ny Banque mondiale farany dia hoe ahoana ny ahafahana manapaka vesa manapotika rompre ilay hoe cycle de pauvreté eto Madagasikara io ary anisan'ny zavatra anankiray no singan'ny zareo tao anatin'izany dia hoe anisany tena antony mahatonga an'io fahantrana tsy mety tapaka io zany dia ny fitantanana gouvernance zany ary io zany dia tena mbola olan'ny malagasy mihitsy amin'izao fotoana izao hoe ao ny hanatsarana fitantanana ity firenena ity mba hahatonga antsika mba hivoaka ao anatin'ilay rano satria tsika tena difitra tanteraka zany tsika amin'izao fotoana izao ary marina fa mety hoe miezaka mpitondra manao izay vitany fa na le mpitondra koa raha amin'izao fotoana izao mety hoe misy antony avy amin'izareo misy antony tsy avy amin'izareo fa tsy tafavoaka zany ny firenena amin'izao fotoana izao na resaka toekarena na resaka sosial na hoe ny fiainana tonga dia ny fiainana andavanandro mihitsy dia atsapana fa sahirana ny malagasy samy sahirana daholo na ny mpitantana na ny entina fa nefa misy foana ny vahaolana rehefa tena karohana. Mbola hiverenantsika moa izay resaka sosialy moa zany raha marimarina kokoa izay hoe tatitra ny banky ratsam-pirenena izay rehefa hiresaka toekarentsika ao aorianao fa toizako ihany ny fandarana i Andriamatoa Lantoerika mahakasika ny fifidianana solombavambahoaka sy ny ben'ny tanàna izay tena hoe mahoraka amin'izao fotoana izao ireo ampiandrasana ny datim-pifidianana efa mivoaka fa ilay fotoana natanterahana ny fifidianana isika zava-misy aloha zany dia hoe fifidianana solombavambahoaka no andeha mialoha ny fifidianana ben'ny tanàna raha ny zava-misy anefa dia ny feptom-piasan'ny ben'ny tanàna ny hoe falahany andro zany hoe falahany andro mialoha izay hoe tamin'ny hoe 10 janoary lasa teo ny zava-misy amin'ny 20 volana May no hanatanterahana ny fifidianana solombavambahoaka raha eo amin'ny resaka hoe fifidianana ben'ny tanàna indray efa tokony tamin'ny taondasa tamin'ny volana aogositra tamin'ny taondasa no efa tokony nisy ny fiantsonana ny mpifidy ary ny volana novambra no efa tokony nirotsony izay fifidianana nisy fiamorana herintaona aty aoriana izy raha hoe amin'ny volana novambra io tokoa no hanatanterahana azy inona mety hoe azonao lazaina mahakasika izany. Raha ohatra ny resaka tao anatina télé-ravavy anankiray ny vice président Seny dia nanambara hoe tokony nampiarahana tamin'ilay présidentielle teo zany communal fa noho ny antony teknika dia aleon'izareo ny sarahana izy ary tena marina mihitsy hoe tokony raha hoe ny hemitra ihany zany dia tokony communal aloha fifidianana ben'ny tanàna sy ireo mpanolo-tsaina ny tanàna zany tokony nalefa meloa zany kanefa noho ny antony izay tsika tsy mahalala azy hoe maninona no ny fifidianana député indray zany naroso aloha dia angamba amin'ireo député ireo resaka politika zany ijerevako azy efa manomboka tsy dia tena manana fahatokena ireo député ireo intsony zany ny fitondram-panjakana ankehitriny dia mety misy karazana fiara-miasa mety tsy andeha tsara zany eo dia lavidavitra an'zareo kokoa ilay communal zany ilay olona any amin'ny commune ny ben'ny tanàna sy ny karazany tsy dia tena misy impact direct amin'ny politika
fanjakana mivantana zany de tian'olo andreo député reo izy. Hitantsika tamin'ny fifidianana farany teo fa nany filohan'ny antenimiera-pirenena ary ohatra ny nanana olana tamin'ny fitantanam-panjakana zany tamin'izany namoaka ny heviny izy. De tian'olo andreo député reo zany ny fitondram-panjakana ankehitriny tena arosondrareo aloha izy. Zay fotsiny le tena ao anatin'ilay izy fa nefa tiako ararotina ihany hoe misy politika tsy de mety ihany tao anatin'le hoe nampiakarina le caution satria za tena mino fa misy olona zany tena manana compétence, manana vision, manana vina, manana fahaizana tena hoe andrafitra an'izany io antenimiera-pirenena izany. Ny zavatra hitantsika ankehitriny manko tsy tena izay loatra ny amin'ny antenimiera-pirenena ao fa critère hafa zany no ny fidianan'ny olona. Ohatra zao hoe vidiko ty olona ty satria TIM, vidiko ty olona ty satria TGV, vidiko ty olona ty satria zone appartenance ny politika. Tsy izay nefa ny mahatonga ny firenena mandroso. Satria ny asan'ny député raha patsahivina de misolo tena amin'ny vahoaka. Ny député ankehitriny tsy misolo tena vahoaka, misolo tena ny antokony. Ny député koa tokony hoe ny lalàna zany no tena tokony fantohan'ny asan-jareo. Mety izy mety manolotra lalàna, ohatra ny Masikola Malizo nanolotra lalàna. De misy ihany koa hoe ny gouvernement koa manolotra lalàna zany de mandany lalàna zany no tena ataon'ny député. Tsy izay nefa ny tena fomba fifidianantsika député fa hoe iza le député mahavita social eny anivon'ny fiarahamonina eny. Iza le député mety hoe populaire amina lafiny resaka artistika ohatrany, na populaire amina resaka sport ohatrany. Ohatrany zany fifidianantsika député fa tsika tsy mifidy député any amin'le hoe olona afaka isolo tena ny vahoaka hiady ho an'ny lalàna zay mahasoa ny firenena. Ary ankoatran'izay ny député ihany koa de manao évaluation ny politique générale de l'État zany hoe manao politika zany fanjakana anao an'izao tsika anao an'izao tsika anao an'izao. Mbola tsy atao kory le izy de fa tokony manao évaluation zany ny asan'ny député. Nefa ny mahavita an'izay ve ny député ankehitriny? Ny député ihany koa ny mandany ny loi de finance na ny initial na ny rectificative. Ary io mamaritra mihitsy hoe zao ny vola ho ampiasain'ity ministère ty ny amin'ny resaka fiarovana firenena ohatra, ny amin'ny resaka finance ohatra, ny amin'ny resaka éducation ohatra de mandanja lanja izy zany iza ny tokony ampiana kokoa, iza ny tokony hanalana kokoa ary boky be ohatrany loi de finance. De nefa tena mahavita an'izay ve ny député ankehitriny? Any zany any fanontania kokoa hoe ho avy tokoa le fifidianana député. Zany te hisintona kely amin'izay ny saintsika hoe aoka tsy critère politika ny fifidianantsika député fa le olona mihitsy. Moa ve mety hoe atolotry ny atoko foana le olona fa le olona mihitsy zany nyjerivantsika hoe tena mifanaraka amin'izany hoe critère na député zany ve sa tsy? Raha manao zao raha ny fijerinao en tant que olom-pirenena ohatry ny ahoana marina zany hoe ahoana zany hoe olona ohatry ny ahoana ny tokony hoe misolo mavambahoaka tena izy aleo ataontsika hoe tena izy tena hoe hitondra an'izay hoe fitarainan'ny vahoaka hitondra vahaolana ho amin'ny social-mbahoaka eny anivon'ny antenimiera-pirenena. Ny zany ny fahalalako an'izany député zany satria izy koa fanampiako an'ilay resaka teo de anao face à face amin'ny gouvernement hiteny hoe zao mety zao tsy mety. Donc olona manana capacité faravaratsy mitovy amin'ny ministre satria resaka amin'ny ministre ianao. Olona faravaratsy manana capacité mitovy amin'ny prime ministre satria resaka amin'ny prime ministre ianao. Ny zavatra ho resahanao any politika mpanjakana, olona mahatakatra an'itao hoe politika mpanjakana zany, mahatakatra an'itao hoe fampandrosoana ny firenena, mazava ho azy fa vitsy de vitsy aloha ny olona mahay an'izany eto Madagasikara zany. Kanefa na izany na zany raha miresaka antoko zany tsika de tokony hoe hiova amin'izay ny fomba fiseleksionena ny olona ilatsika député zany. Ary hoy ianao hoe ohatrohatry ny ahoana zany le olona mba olona mahafantatra hoe ohatry ny ahoana aloha firafitra zany firenena zany, ohatry ny ahoana ny fitantanana an'izany firenena zany, ahoana ny fandehan'ny resaka vola, ahoana ny fandehan'ny resaka fanapahan-kevitra, ahoana ny fandehanany na hatrany amina resaka hoe fomba fiasan'io resaka marché public io raha de tokony ho hain'ny député satria anisany mampahantra n'ity firenena ity de io le tsenam-barim-panjakana io. Zay namanamana ihany ange mahazo marché rehefa tena goavana le marché. Ary avy eo mandeha le marché zany de azo le namana olona ao amin'ny fanjakana le marché. Tsy haiko ohatra hoe misy infrastructure atao. De avy eo ny fanjakana manao an'le izy tsy misy mpanao contrôle kanefa ny député
amin'ny hoe mpanao évaluation ny exécutif anazy afaka miditra amin'ireny zavatra eny, afaka manangana commission zany a manao évaluation reny ary za sa mahita hoe ny asana député zany a de ohatran'ny hoe entre guillemets hoe police zay manao surveillance ny asan'ny fanjakana ary le police tsy hoe natao hoe ahoana moa zany tsy hoe natao anafay fotsiny fa dissuasion le izy mba tonga le fanjakana tsy hanaonao foana zany de eo zany député ohatran'ny hoe arofanina anankiray izay tsy voatery andeha any amin'ny fitsarana foana angeny zavatra rehefa misy tsy mety fa ny député fotsiny zany rehefa hitan'ny gouvernement tena manara-maso tsara ny fandehanana zany fitantanana firenena izany de mety ho kelikely kokoa ny risipony reo mpitondra fanjakana amin'ny exécutif zany anaonao foana zany tsy midika hoe tsy maintsy olona manana doctorat na olona manana diplôme ambony be fa farafaratsiny kosa mba olona manana expérience amina resaka fitantanana, manana expérience amina resaka fanjakana ohatra, manana expérience amina resaka fandiniana ny fiarahamonina ny toe-karena zany na ny sosialy tsy voatery ho aina député anankiray daholo ny zavatra rehetrarehetra fa ny fitambaran'ireo député ireo zany samy manana ny spécialité an'izy ireo de ny fitambaran'ireo tena lasa azo atao hoe tsy de tena hoe contre pouvoir moa satria tsy hoe anohatra foana akory ny député fa mba afaka zany ho mpanolontsaina, ho mpanitsy ihany koa, ho mpanara-maso ary raha ohatra ka manana an'izany tsika eto amin'ity firenena ity de mety mba hiova ihany ny firenena. Mba hiova ihany satria tsy izay fotsiny. Aie, ny resaka ianao ny caution teo ny fampiakarana caution raha reny zavatra efa nivoaka sy na ohatra ka tena anivin'ny anao manjery rehetra sy raha vavy reny midika inona ho anao le hoe fampiakarana le caution satria tena hoe midangana de midangana le izy. Tena midangana le izy. Tsoroko aminao fa na izara zany mahita n'le zavatra mitranga amin'ny firenena zay tena ohatran'ny mety misy fanirina ihany mety handray anjara amin'izany fividianana izany kanefa ny vao nahita n'le caution 20 millions d'ariary ohatran'ny saina tsara indray aloha hoe ianao hoe manana 20 millions d'ariary de ho sahinao sa tsy ho sahy io amin'izay zany niova tanteraka indray zany le approche raha ohatra hoe ilatsaka député ianao de tsy maintsy mandresy lahatra ny olona ianao zany financier anao kanefa lojika ihany le hoe raha ohatra moa ianao zany tsy mahavita mandresy lahatra ny olona mba handray anjara amin'ny financement de campagne anao de mety tsy tokony ilatsaka ihany koa ianao fa nefa na izana zany zany lasa critère resaka vola ve zany mahalany député na tsy ary hitako hoe tsy mety ihany le izy ny asana nieritreretiko le an'ny seniny tokony nety 10 millions d'ariary mazava azy fa tsy ny olona rehetra mana 10 millions d'ariary fa efa sivana ihany kosa iny fa le 20 millions d'ariary hitako hoe tsy haiko hoe inona nahatonga ny fanjakana nanao an'iny zany fa hitako hoe tsy mety le izy zany raha mijery zany tsika hoe raha tena tia hampandroso firenena zany tsika de tokony avela ny olona ilatsaka zay tokony avela ny olona ilatsaka mba afaka hitondra ny anjara brikiny satria ny olona mahitsy voatery anam-bola be au contraire raha ny olona mpanao trafika indraindray ny olona zay tsy tena hoe manana souci loatra ny amin'ny firenena matetika rehefa manao affaire be dia be de tsy sikany amin'ny 20 millions d'ariary de ireny ve zany no lany député rehefa ve ohatra ny teo aloha de mahagaga ve raha ohatra ka ohatr'izao firenentsika satria ireo olona zay solombavambahoaka antsika tsy mitondra ny etaita ny vahoaka fa mety ny intérêt personnel araka le teneniko teo mety ny intérêt any tokony mety resaka vola zany resaka tsy haiko trafic d'influence sisany lasa manjaka ao anatin'le fanjakana fa tsy le hoe fampandrosoana ny firenena intsony zany hoe lasa adiny mpanam-bola zany le zava-misy ie mbola eo amin'le resaka hoe andraikitry ny solombavambahoaka izay ihany misy ny mahafantatra misy koa nefa ny tena tsy mahafantatra be da be zao ny olona raha antanina amin'izany fantatra hoe inona ny asan'ny solombavambahoaka be da tsy fantatra tsy hainay koa raha izy miasa na zavatra ohatran'izany iny moa zany aloha ilaina hoe fampahafantarana efa nataony Andriamatoa Randrianary Malala teo fa ny eo amin'ny resaka hoe misy ny olona mahafantatra hoe zao ny andraikitry ny député na solombavambahoaka eny anivony anteny miera kanefa tsy arak'izay akory ny zavatra ataon'izy ireo zany hoe tsy voasahana le andraikitra fa ohatran'ny hoe tsangan'olona fotsiny izy ireny zay ny fijerin'ny olona eny anivon'ny fiarahamonina mahakasika an'izay hoe resaka solombavambahoaka izay ho an'ireo izay malala mety hoe ny azonao ambara mahakasika an'izao
Ny fanontaniako dia hoe le député reo rehefa lany izy mba miverina any amin'le toerana nisy azy dia mifanerasera amin'le vahoaka dia moa izy ireny mba sahiran-tsaina amin'ny zavatra manjono vahoaka any amin'izay mifidy anazy zany satria raha ohatra ka nisy zany fifaneraserana dia tena mipetraka ilay solombavambahoaka izy rehefa misy zavatra marary ny vahoaka zany dia mba entiny. Misy ihany kosa aloha député any koa zao dia mitaraina foana ny lalana any aminay. Lalana any aminay ozy izy dia tena tsy rara mihitsy fa zao mba misy ihany. Tsy mandriam-pahalemana ny lalana misy ihany zany fa firy ny député 50 mahery nefa ny firy ny tena manao azy zay. Fa averika any le teneniko teo ny olana amintsika hoe reo tsy solombavambahoaka zany reo, solombavana antoko reo. Ary za zany mety hoe tokony averina dinihana kely hoe le discipline de parti hoe misy zavatra tsy haiko misy réforme tokony atao hoe fa lasa rehefa miteny zany ny filohan'ny république hoe lanito ilalany ity dia laniny ilalany iny na mahasoa na tsy mahasoa satria misy discipline de parti zany ao. Tsy haiko mety ve zay sa tsy mety, tsy afaka ny mbola hiteny an'izay aloha satria hoe mba hisian'ny firindran'ny fitantanana ny firenena zany dia mila manana majorité parlementaire zany le prime ministre dia mety hoe ihany fa misy zavatra sasany tokony hijoro zany ny député na manaiky an'iny ara ny teneko zavatra anankiray ianao zay moa zany amin'ny sehatra kristianina no miasa dia nisy fotoana nisy an'le proposition de loi ny Masoko Lamali mba niresaka hoe fanalalahana kokoa ny resaka fanalan-jaza eto Madagasikara. Maha-kristianina anay zany dia tsy maintsy nijoro zahay nanohitra n'izany proposition de loi zany tamin'izay. Ino koa fantatrao le resaka hoe ITG. Fa nisy député tao amin'ny majorité présidentielle zany niaraka nijoro taminay. Raha ny tena izy tsy dia tena hoe mifanakaiky loatra izay sy ireo député ireo satria izay mety hoe mitsikera kokoa ny fanjakana rehefa misy zavatra tsy mety izy mety hoe manohana kokoa ny fanjakana amin'ny maha hoe député miaraka amin'ny fanjakana anazy kanefa io député anankiray io dia niaraka nijoro taminay dia nahafinaritra anay zany izay zavatra hoe zany ny tena asan'ny député rehefa misy lalàna na dia ohatra araka ny fanjakana ankolaka no mampiditra an'ilay izy ka raha ohatra ianao ka tena hoe tia tanindrazana tia ny firenenao samy joro dia tena tsy manaraka zany izay le hoe tsy maintsy tamin'izay moa le izy tsy ny fanjakana mivantana no napiditra an'le proposition de loi zany fa député Masoko Lamali dia afaka nanohatra mivantana ihany koa ireo député izay miaraka amin'ny fanjakana kanefa fantatra ihany afatỳ ambadika hoe misy financement goavana ange reny lalàna reny le resaka hoe raha ohatra zany miteny hoe proposition de loi mba ny resaka ITG ohatrany dia raha lany teo iny lalàna iny dia nisy financement goavana azo ny fanjakana zany tokony ho fantatra amin'ny vahoaka zany ary reny zavatra ohatr' ireny zany danger ho an'ny firenentsika mety mola iverenantsika sa rehefa avy eo fa le zany ny resaka député sady eo ny toe-karena fa ny fiarahamonina koa zany ny lalàna tena mandrindra ny fiarahamonina ary tsy azo atsinontsiniavina izay lafin'izay. Zava-misy nefa amin'izao fotoana izao resaka fanitsaka voahitsakitsaka daholo vososony atsika ny resaka lalàna eto Madagasikara raha ity fitondrana ity ve raha ny fijerinao mety ho capable zany hoe nara-dalàna zany amin'izay rehefa ho avy tena satria raha misy ny zavatra be dia be raha tsy resaka an'le fifidianana be ny tanàna teo zao efa fanitsahan-dalàna zany hoe fanemorana lavitra dia lavitra ny resaka fifidianana. Tsara ihany aloha tsy hevitsika hoe vaizany ihany fitondrana io tsy avy amin'ny fanarahan-dalàna ingany fitondrana io raha tsy resaka fa tsy ny 2009 fotsiny tsika atona mamalala tsara n'izany. Le fanarahan-dalàna manko toe-tsaina izy io misy zany olona anankiray mety hoe miteny izy hoe anara-dalàna fa rehefa tonga le mahaporitra dia tsy mampanina anazy mihitsy ny mandika an'io lalàna io rehefa zay ny ao anatiny. Fa raha ny fahitako azy ankehitriny zany soa ihany aloha fa tsy hoe olona iray no manapaka anatina firenena anankiray fa misy olona maro be ary izay indrindra ny firenena kely tena ilaina ny député tokony azo toriana nge isanisa rehefa mandika ny lalàna zany nge tokony anisan'ny asan'ny député afaka mitory na ministre na président na prime ministre dia azo enjehana araka ny lalàna efa misy ny haute cour de justice tsy haiko aloha izy nefa nitsaraina tao aloha hatreto fa théoriquement aloha efa misy an'izay dia raha ohatra ka misy zany izay le hoe olona afaka mitory mety hoe ny député hoe sa iza
de mety mba tsara ve fanarahan-dalàna fa hatreto aloha mbola tsy hitako loatra le hoe tena ny zavatra mampalahelo arany a de eto amin'ity fitondram-panjakana ty misy mampiasa ny lalàna amotehana zay rehetra manohatra na amotehana zay mpandraharaha mety manomboka mingeza. Zay zao nampalahelo anahy, tsy haiko ny famarinana fa nahare hoe ny gastropizza de efa manomboka tsy haiko milaza azy hoe naparitaka zany, lasa franchise kely daholo izy fa tsy an'ny tompony tamin'ny voalohany intsony. Ary ny fomba nanaovana an'izany raha ny fahalalako de hoe ninjehana tamina resaka hetra zany, ary tsy gastropizza rehetra fa nisy orinasa maromaro zay ninjehana tamin'ny resaka hetra. Nefa ny raha jerevantsika naporan'ny banque mondiale de tena olana eto Madagasikara de tsy fisiany atao hoe famoronana asa sy ny famoronana harena, tsy ampy zany le croissance économique. Mihazakazaka be ny fitombon'ny mponina noho ny fitombon'ny arika-rena be atsika. Raha ny tokony ho izy zany de ny orinasa rehetrarehetra zay manana potentiel, zay manana hoe afaka amorona harena aingana, afaka manao transformation, afaka manao famoronana harena amorona asa mivantana zany izay tena hoe misy harena, misy mahasamihafa azy manko le famoronana-karena. Misy ny famoronana-karena amin'ny alalany hoe mamboly ianao na miompy ianao de ahodinao iny de mivarotra ianao, zay le tena famoronana-karena direct zany. Ary iny tena mampanankarena firenena anankiray. Misy ndray raha hoe mamboly de aveo ahondrana le zany koa de famoronana-karena, exportation zany. Fa misy ndray famoronana-karena amin'ny alalan'ny spéculation, mety hoe maka entana avy any Chine ianao de amidinao, maka entana ao biolika ianao de amidinao, le entana le efa nifokarin'ny olona ihany no anaovanao spéculation. De reny marina fa famoronana-karena sy famoronana asa fa tsy tena mampanankarena le firenena fa zay olona concerné eo ihany zany no mahazo tombony kely am'le izy. De le olona le tena manao production zany tena tokony tohanana, tena tokony ampina. Raha manana olana izy amin'ny resaka raketra de ampina izy mba ahafahany mandoa ny hetrany fa tsy hoe hopitehanao izy. Fa ny eto amin'ny firenentsika zany indrindrindrindra ianao raha sendasendra ohatra hoe manana idée politika zany de potehan'ny olona ianao amin'ny alalan'ny famotehana ny orinasanao, efa hitantsika zany. Nampalahelo anahy fotsiny de izaho tsy mbola nahita ny chef mbiny naneho hevitra politika zany kanefa de mipotehana izy. Miala tsiny fa ohatran'ny tao anatin'ny foko zay de mba tiako resahana kely hoe raha tena tiantsika zany ny ampandroso an'ity firenena ity de anisan'ny zavatra anankiray de hoe ny lalàna natao ampandroso firenena fa tsy anapotehana ny olona ao anatin'le firenena. Miresaka fanenjehana sy fanapotehana ianao teo ahoana indray ary ny fahitanao ny resaka fahalalahana maneho hevitra eto Madagasikara, satria raha tsy resaka fa tsy tamin'ny herinandro lasa iny zao nisy ny hetsika nokasain'ny ray aman-dreny ara-drazana izay natao tamin'ny asabotsy lasa teo Mahamasina. Ny alakamisy nisy ny fampiatsoana mpanao gazety nataon'izy ireo vao vita mihitsy ny interview izy ny fomba fiteny de ny samborò gendarme izy. Ahoana fijerinao ny fahalalahana maneho hevitra zany, satria raha ity fitondrany ity no sindresaka isan'ny nanamarika an'ity fitondrany ity tamin'ny 5 taona voalohany itondran'izy ireo ny resaka fanagadrana aloha, fanenjehana sy fanagadrana ireo olona tsy mitovy firehana ara-politika amin'izy ireo, zay hoe zay manotohana an'izy ireo. Tadidiko tamin'ny nanao an'ilay code de la communication médiatisée tamin'ny 2017 na ohatrohatr'izay. De tamin'izany fotoana zany reto le mpitondra fanjakana reto mbola tsy teo zany tamin'izany. Za aloha tsy niteny nalalaka be tamin'izany fa ny zavatra azo antoka aloha de raha misy ny olona tena hoe mpitabataba angamba nanomboka tamin'ny 2008-2009 de zao fitondrany zao ary nalalaka ary zareo tamin'izany. Ary nety nisy tokoa raha hoe nety tsy fahalalahana kely de tena mipoaka le izy rehefa avy eo. Za moa tsy te hiverina loatra amin'iny resaka iny fa nanisany hoe zavatra tamin'izany de hoe kianjan'ny demokrasia, aleony olona aneho hevitra sy ny karazany zay ve nitranga rehefa vao 2009-2010 efa be dia be ny gadra vao maneho hevitra hoe tsy mifanohitra amin'izareo zany. Za mahita fihetsaram-bela tsy le hoe kianjan'ny demokrasia tamin'izany raha mijery ny zavatra amin'izao fotoana zao. Amin'izao fotoana zao ianao tsy afaka andeha hanao manifestation zany ary zany mbola tsy manifestation koa fa mbola vao intention de manifester de fa migadra ianao. De ahoana moa ny tenenantsika hoe malalaka. Zany hoe misy limite ihany koa nefa ny zavatra azon'zareo atao na izany arany
Ny fisian'ianao manjery taka ny MPS, mialatsiny manonona anareo a, nareo rahavavy ihany koa zay afaka maneho hevitra ihany a, de mety hoe ny amin'ny alala média aloha azo atao hoe malalaka ihany, média zany satria ny fisian'ireo télé marobe ireo, fisian'ireo radio ireo de azo atao hoe malalaka ihany, fa le tena le any am'le réel am'zay, rehefa hoe hanao manifestation ianao na hitarika vahoaka ianao de indray aloha tena tsy hamindran'ny zareo fo mihitsy iny, fa tonga zany de gadraina ianao raha vao karaha hiteny anao hoe malalaka avy am'zao de ozy hoe malalaka amin'ny ampahany, tsy tena malalaka tsara zany satria any raha jery tsika ny firenena hafa any raha ny France fotsiny zao tena ozy anao hoe raha izany vavan'ny olona Macron zany ve no aty Madagasikara angamba gadra mandra-pahafatona hoe vavan'ny olona tamin'ny andron'ny Donald Trump sy ny karaza manifestation eny amin'ny arabe de asa hoe ohatry ny ahoana raha ohatra ka ny filoha ankehitriny ataony olona ohatry nanaovany an'i Donald Trump, asa de zay ny teneniko hoe eny tokoa mila miova angamba le izy, mila mahazaky ny olona nge tsy voatery hoe hanonga-panjakana foana rehefa mihetsika, ahoana moa ray aman-dreny ara-drazana mba firy ny olona nitaritany zareo, mety misy 100 300 telonjato ahonga-panjakana ve zany, apotika firenena ve zany, tsy ny fanomezana fahalalana an'ireny olona ireny ary ny ampangina anazy rehefa avy eo, satria rehefa vita anie zara tabatabanao de inona tsony tena de efa tafita sa tsy de zay fotsiny sisy, fa hitako hoe stratégie tsy mety ihany zany le managadra foana. Azo iverina, azo eritreretina, azo afaka antenaina ve nefa zao fitondram-panjakana izao hoe anova an'izay hoe aleo aloha alalana fa tsy getsaina be de fanasatsiana be de Za zao mahita hoe tokony hanao an'zay ry zareo, za tsy niteny hoe manantena hanao an'zay ry zareo a, fa zareo anie sont en position de force. Hitondra fampandrosoana ao antsika ve zany fihetsika sy fomba fijery zany hoe raha misy olona maneho hevitra, maneho zavatra mety hoe toka hoe tsy mety aminy fa hoe tsy mety amin'ny fiarahamonina malagasy ohatra na amin'ny eto amin'ny fitantanana firenena ve hitondra fampandrosoana ao antsika ve zany? Mazava ho azy fa ny olona ho sosotra foana isaky ny hoe elingelenina zany, ny olona nge any anatin'ny maha olona anazy mihitsy a de mba manana ny heviny izy, mba tia aneo ny alahelo izy, tia aneo ny fahatezerana izy, ary ny fanomezana ao lanja an'izay le fahafahany maneho hevitra zay a no mitondra fampandrosoana, fa ny tsy fanomezana ao lanja fa hoe nareo adala, nareo tsy misy dika, nareo mangina gadraina nareo a, zany no tena mitondra fahatezerana eny anivon'ny fiarahamonina eny, ary tsetsatsiaritra fotsiny raha ny tena tokony ho izy tokony tsy lantsona filoha ankehitriny tamin'ny farany teo raha ny hatezeran'ny olona, fa tsy haiko hoe inona ny tena nandrisika ny ireo le candidat tety ampita zany tsy nilatsaka, fa za nahita hoe raha tena nilatsaka ny kanarahana koa nefa noho ny lalàna, zany hoe tsy nisy fangalarana zay le condition, tsy lantsony zareo raha ny hatezeran'ny olona. Bon fa zao moa zany zao tsika zao tsika tsy afaka hanovany zavatra tany aloha tany a, de ny hanatsarana an'izao aloha zany zao ny tanjona fa zay tany aloha tany ary nare a tamina namana hoe tena mba hanao fampandrosoana an'izay hono zareo am'ty mandat faharoa ty, sady mahafinaritra ihany somary mampitsiky kely fa inona zany natao nandritra ny 5 taona, kanefa raha tena tianao zareo de vonintsika hanampy azy. Ie, miandro vokatry le 100 andro voalohany tsika io. Izany hoe jereo aloha anatin'ny 100 andro voalohany andresan'ny filoham-pirenena fa miandro ny rehetra zany hoe inona le fiovana, inona le zavatra misy ve ny fanampiana sy ny fanomanana, indrindra satria tany amin'ny lafiny ara-tsosialy sy ny ara-toe-karena ny tena nahatsapana ny fahampotehan'i Madagasikara, ny lafiny ara-tsosialy tena hoe mitotongana daholo ny zavatra rehetra. Ie, mbola hijanona eo amin'ny lafiny politika ihany tsika. Ahoana ny fijerinao ny vondron'ny candidat amin'izao fotoana izao izay toka ny saraka ve? Misy loha zany amin'izao fotoana izao, misy ny kolektif any malagasy etsy andany, misy ihany koa ny vovonan'ny firaisan-kina. Inona mety azonao ambara hitondra rivo-baovao an'ny firenena ve ny zavatra ny fisian'ireo vovonan'ireo? Ny tena mapotika an'ity firenena ity de pensée unique, na amin'ny lafiny any amin'ny politika io na amin'ny fiainana na de any am-piangonana na zavatra sosialy zany, rehefa ohatra zany ka misy olona anankiray mieritreritra fa ny azy ihany ny marina, zay teneniny ihany ny marina, de zay zavatra zay tena mitondra toke fampitehana ve, satria raha ohatra zany ka misy vondron'olona samy nomen'Andriamanitra saina, de nefa le olona ray fotsiny, ataontsika hoe folo ohatra le olona ka le ray fotsiny no hoe tsy maintsy zao ny atao
de tsy intéressant zay zany techniquement. De ho anazy zany mety le hoe misaratsaraka zareo satria tsy voatery hitovy le fomba fijery. Kanefa koa ilaina ny misy mpitarika. Zany hoe mila misy équilibre zany eo amin'ny hoe misy mpitarika de misy olona maro afaka maneho hevitra. Raha nijery ny reportage tamin'ny firaisan-kina zao de ny filora Valomanana sy ny filositeny no mitarika an'izy ireo. Olona tena samy hafa mihitsy ry zareo olona afaka mifameno tsara ry zareo de hitako hoe zavatra tsara zany zany hoe tsy pensée unique le izy fa sady misy mpitarika nefany misy fomba fijery samy hafa zany. Hetsekilany koa ny vondron'ny candidat ina moa fetsona collectif malagasy ao daholo zany zareo zay noko fa samy manana ny potentiel amin'ny fifidianana io zany fahitako azy tsara zay mba tsy mba araka le tenenike ao anatin'le antenimiera rehefa avy eo misy karazan'olona be dia be izay afa amina hevitra be dia be izay tsy hanao discipline de parti fotsiny fa samy mitondra ny fomba fijeriny. Kanefa koa mila stratégie politique ihany sao de samy tsy lany eo rehefa avy eo. Ohatrany hoe zay stratégie politique zay io aloha zany tena tsy maintsy hoe cas par cas mihitsy. Za zany mahita hoe matoa tafaraka ny séance tamin'ny voalohany de ny zatra nyraisana atao. De raha ohatra zany ka ho avy tokoa ny fifidianana ohatra hoe amina toerana anankiray ka ohatra ka tsy haiko aloha raha izy mety nofinofy be zany raha ohatra hoe mety misy fotoana mila midesista ohatra ny firaisan-kina au profit sy collectif malagasy na zatra ohatrany rehefa tena hita fa ilainy zay de tokony atao zay io zany tsy tokony hoe nisaraka de miady tsy ohatra mpivady zany rehefa misaraka de ifampitory any amin'ny tribunal fa mety tsy mitovy le hevitra fa ny tanjonsika de tokony hampandrosony ny firenena de tokony afaka mifampiresaka foana tokony misy dialogue zany ao ary ho ana manokana za fijeriko zany zao de za tsy any amin'le tena tiako ialana mihitsy le hoe izahay fa tokony efa isika am'izay raha ohatra ka misy olona hitako eo tena izy tena tokony ho député mihitsy olona manana fomba fijery tena mampandroso ny firenena tena ho anahy tsy mampianana mihitsy na TGV izy raha hitako izy fa tena zay tsy mampianina na team tsy mampianina na le motsy zay tsony firaisan-kina collectif malagasy tokony ihany zany le fijeren'le izy fa io le resaka politicienne lava io zany mbola mahatonga antsika mahantratra am'izao. Araka ny efa natsidika tany am-piandohan'ny fandaharana dia pahay toe-karena manampahaizana momba ny toe-karena ihany koa ny vahintsika amin'izao alina izao fanontaniana avy hatrany raha ny zava-misy efa manosika ny Madagasikara ve ny mpamatsy vola na ny bailleur traditionnel raha hoe ny resaka fanalana piasa dimy alina iny ohatra izay tsindry avy amin'ny FM ina ny tahirim-bola pirenena no resaina. Iny tsindry iny aloha ny fahitako azy mety hoe fanerenany malagasy anana fitantanana tsaratsara kokoa any amin'ireo mpiasam-panjakana. Matoa zany zareo ny teny hoe 50 000 mila miala de mety nanana chiffre 50 000 fantôme. Tena zay tokoa ve sa tsy tsy manana an'le données zany. Nanontany ianao hoe manohana antsika ve ny bailleur. Teo aloha zany ny bailleur anisan'le manosika ve zareo manosika antsika ve zareo teo aloha zany hoe tsy nivoaka le 100 millions de dollars aide budgétaire tokony avy amin'ny banque mondiale de tamin'ny farany teo moa izy navoaka ny zareo le izy de ho avy zany zay le 100 millions zay fa ohatrany hoe manosika ve zareo sa tsy mametraka réserve aloha reo le mpamatsy vola reo zay aloha ny zavatra azo antoka mametraka réserve be dia be zany zareo noho ny tsy fahombiazany ny fitantanana teo aloha zay zavatra tsy azo tsontsoniaviny zay kanefa moa izy reto fitondram-panjakana reto zany amin'izao fotoana izao voalany vo teo voalany vo tsy ampy 2 volana 3 volana de ny bailleurany tsy manome vola fa mampindram-bola manana intérêt ngery zareo ampindram-bolanao ka raha hitany mety ho voaverinao ihany le vola de alefany foana. Ny fanomezan'ny bailleur zany raha mitentsika hoe indrindra ny resaka hoe ireo mpampindram-bola zany ny fanomezany zareo vola ampindraminy ianao indrindra fa indramina le izy fa tsy hoe tsy averina tsy midika mihitsy hoe fanosehana fahitako azy zay tsy voatery ho marina fa fotsiny hoe manana intérêt zareo
hoe averinao ny volana de zay. Fa raha ohatra zany mijery nisy tetikasa maromaro nataontsika tsy hotononiko daholo le izy satria mety anahirana raha avoaka aketo le izy tsy manana fahefana zany teny hoe reto fa misy mpamatsy vola tsy faly mihitsy amin'ny fitantanantsika ny tetikasa fa mpandrosoana eto Madagasikara. Misy mpamatsy vola zany rehefa ataony évaluation andreo tetikasa reo de mahita fa tsy mandeha araka ny tokony ho izy ny fitantanana reo tetikasa fa mpandrosoana zay rahana amin'ny fanjakana fa matra amin'ny fanjakana zany reo le tetikasa reo. Misy ny sasany ao anatin'ny 5 taonana projet anankiray 29% taux de décaissement nanao inona zany efa taona 29% fotsiny. Misy tetikasa misy lalàna tokony laniana na mpandrosoana le tetikasa tsy nataon'ny fanjakana le lalàna. Misy zavatra andraikitry ny fanjakana zany tsy nampandroso an'ireo tetikasa reo. Ny vola efa eo ny mpamatsy vola efa eo nefa le tetikasa tsy nandeha noho itsika malagasy mitantana azy noho ny zavatra tokony nataon'ny fitondram-panjakana zay nanosika le tetikasa de rehefa tsy tanteraka nefa reny tetikasa zay efa mpandrosoana reny de tsy faly le bailleur satria zany tsy natratra an'le tanjona le vola ny engagena tao anatin'le izy kanefa moa mitoy ihany ny fiara-miasa na izany arany miezaka foana zany ny mpamatsy vola manohana atsika sa manosika atsika fa tsy midika mihitsy zany fa tsara le fitantanana ary raha ny tokony ho izy rehefa indrindra le aide budgétaire tia kosa aloha afaka teneniko satria zavatra publika le izy ny teny zany le country manager ny banque tamin'izay hoe normalement izy raha ohatra manao aide budgétaire ianao de ny tanjonao de tonga le olona apinao tsy ilan'io aide vitsony afaka roa telo taona fa tsy hoe efa lasa ohatran'ny karazana zavatra isa-taona zany de aiza le aide eritrereto zany ianao manana fanolobodi-rindrina aminao de nisy taona izy sahirana de mba nangataka izy hoe mba omeo 200,000 ariary ihany fa tena tsisy hoanina mihitsy zay de namenao izy ianao mana fahefana name an'le izy afaka ray volana ray saika mba angataka le 200,000 ariary ohatran'le tamin'ny ray volana fandroany ianao mety ame ihany tonga fanteliny mbola tsy tonga ihany le 200,000 ariary ozy izy de ao anao izy ianao mety ozy ohatra misy tsy mety kely zany fijerinareo zany fa napiny iny fa tsy hoe zavatra régulier de zay mihitsy nefa ny zavatra iainantsika eto Madagasikara raha vao tsy misy aide budgétaire tsika 100 millions de dollars de kofina amin'ny fanjakana. Amrandre fijery ny Andriamatoa Andrianarimalala nantoerika ny le fifanarana amin'ny Emirata Arab Unis io resaka fizahantany resaka ihany koa arena kibon'ny tany sy ny maro hafa mitondra ino atsika ihany koa ny sidina impito izany hoe sidina kasaina impito isan-kerinandro kasaina atao eto amintsika impito isan-kerinandro. Raha misy zany ny sidina ka jerevako amin'ny lafy tsara no le izy Emirats Arabes Unis zany tena be olona manam-bola be zany ary ny zavatra azo velarina miaraka aminjareo zany de resaka fizahantany. Raha ohatra zany ka misy sidina direct mety hoe Emirats Arabes Unis mandeha Nosy Be na mandeha Fort-Dauphin mandeha amindreo le site touristique zany de hitako hoe zavatra tsara le izy zavatra tsara satria lasa tsy voatery andalo Afrique du Sud ave sa Kenya ave ireo olona reo zany zay vao tonga aty Madagasikara fa tonga aty direct ary tena ampivelatra be ny tourisme zany io zavatra io misy lafy tsara le izy. Lafy ratsiny anankiray indray de mety hanamora ny ireo zay olona avy amin'ireo firenena reo mety tsy ho investisseur le araka eritreretintsika fa mety olona tsy tena hitondra fampandrosoana zany fa mety mpitsoponena na mety zavatra ohatr' zany izay tsika efa sahirana mbola isy zavatra ohatr' zany koa tonga ety amintsika fantatsika fa iny firenena Afrika avaratra iny tena be de be mihitsy mpitsoponenana aty amintsika aloha mety hoe tsy de tena mety mbola mahaliana zareo kanefa mety isy ihany am'ireo zavatra reo zany mety hanamora ny zay zavatra ary raha mandeha amin'iny lalan'ny RN4 iny ianao indraindray de mahita karazan'olona be de be arabo ohatran'izany zany afaiza ary tony olona tony zany hoe misy ihany zany le mpitsoponenana avany makaty amintsika mety manam-bola ary zareo de aty amintsika mbola malalaka ny tany ary mety ho anahirana antsika ihany zay zavatra zay. Zavatra anankiray koa nefany de le resaka trafika ny tena danger indrindra amin'io resaka io raha araky ny fanadihadiana dia
Any amin'ny 20 tonnes no any volamena ahondratsika any Dubai. Fa zay chiffre zay avy any Dubai. Fa volamena mivoaka aty amintsika 2 tonnes, 3 tonnes, 5 tonnes. Izany misy 15 tonnes zany tao illégal. Nefa raha ile 10 tonnes io zany raha nanaraka ny exportation normale tsara de napiditra devise ho an'ny Madagasikara. Mety mitovy amin'ny devise ampidirin'ny vanille, ny devise ampidirin'ny volamena raha manara-dalàna tsara. De nefa zany no tena zavatra atahoran'ny olona maro amin'izao fotoana izao de hoe tsy fantatra hoe firy tonnes amin'izay ny gorobaka amin'io le vol direct Dubai io. Ty moa zany tsy fantatra tsony hoe izy ary le tena olona manondrana volamena satria misy mila complicité be dia be mantsy vao tonga amin'izany hoe fanondrana volamena zany manomboka any amina resaka douane zany ny resaka police aux frontières tsy haiko inona avy ny olona rehetra tsy maintsy omenao tsolotra zany vao tafavoaka le volamena. Ka ity zany lasa memora kokoa le satria mihena zany ny olona ifaneraserahan'le mpanao trafika reo. Fa raha mba misy tokoa moa zany ka hoe tsy haiko iza ny tokony hiady amin'izany ny bianco ve sa ny pack ve sa ny samifine ve sa ny iza ka hoe mba aprisika ny olona andeha amin'ny ara-dalàna ny tokony tena hoe fanamorana an'le izy mety ho tsara ihany fa mety zay aloha zao aloha ny hitako mety zay hitako aloha zao. Azo lazainao mety ho fitadiavana famatsim-bola ihany koa ve io fifanaovan-tsony ihany ndraiky resaka sidiny io? Tsara ngera misy famatsim-bola fa fotsiny tsy maintsy zany mipetraka tsara mazava hoe ohatran'ny ahoana le famatsim-bola. Famatsim-bola ne hitantsika ihany regny problème tamina resaka gem field regny fotsiny zao de efa olana hoe tonga tokoa le mpamatsy vola. Fa moa ve le mpitondra fanjakana mijery le intérêt-n'ny firenena sa mijery intérêt-ny tenany. Raha ohatra zany le mpamatsy vola ka tena hoe omenao sehatra tsara izy tsy hengelenao be loatra izy amina resaka hoe tsolotra corruption tiako tena amin'izany le hoe aiza mbo anjaranay mba mametra kely ka tena afaka mivelatra izy mamorona asa izy afaka mitrandraka le zavatra tsy vitantsika mitrandraka azy. Misy olona manko ny teny zao hoe ambaty vy zany tokony tsika nanao azy ore olona 8 milliards de dollars angena investissement anambaty vy 8 milliards de dollars tsika raha mihindrana 100 millions de dollars efa sahirana. Ny faiza manao anatin'izany fitrandrahana nickel sy cobalt zany zatra goavana be zany. Raha nisy taona zay nanana opportunité nanao visity za fa nanao visity ny QMM nanao visity n'Ambaty Vy de hitako tsara mihitsy ohatran'ny ahoana le teknôlôjia. Ka raha ohatra zany ka hoe ny malagasy nanao le izy na eo ary le vola fa tsy hoe le faiza manao de tsy vita mihitsy le izy. Ka ny mpamatsy vola zany tsy mpamatsy vola fa ny investisseur zany ny olona mpanambola zany de sady mitondra fahaiza manao izy no mitondra vola izy de le otrika arenanao lasa vadiny arena mamorona asa mamorona devise zay zany tokony ho izy ary ny idée hoe investissement direct étranger zany tokony appréciena mihitsy raha ny tokony ho izy fa ny olana amin'izao fotoana izao nanisany mampiena ny idée hoe eto amintsika ary anisany tena hoe antony mbola mampahantra antsika de le gouvernance le faharatsian'ny fahaiza mitantana zany tsy ao zany le fahaiza mitantana fa tsy haiko hoe mahantra loatra ve tsika malagasy de le olona mba tonga indray mba anao investissement iriska ny volana eto amintsika no tangosantsika de aiza moa tsika ny androso amin'izany. Mbola amin'izay hoe lafiny ara-toe-karen'izay hatrany isika nisy ny fanadihadiana nataon'ny Stat sy ny banky iraisam-pirenena izay milaza fa ny tombo 2.4 ny tany fahantrana tanan-dehibe izany hoe raha 4.3 ray isan-jato zany izy tamin'ny mponina tanan-dehibe anonatra tamin'ny taona 2010 de fa io ray ny tombo an'io 2.4 isan-jato iny izany hoe niakatra 5.5 hafaingo 5 isan-jato izany tamin'ny taona 2022 inona indray mety hoe azo ambara ho tafavoaka ve Madagasikara satria tsy nitsahatra amin'ny totongany isika raha ny tondrona ny indicateur rehetrarehetra izay miseho de totongana hatrany foana tsika ho tafavoaka ve Madagasikara raha zava-misy no jerena. Nisy namako zay tao Facebook tao teny hoe za aussi tany Dubai de raha mijery hoe roviny Madagasikara nohatra ny Dubai de hoe tsy latsaka ny 700 taona sady mampimely izy mampalahelo fa 700 taona efa tsy etsontsika amin'izany fa io raha ny tena marina ny efa fantatra ny le lalan'ny fampandrosoana efa fantatra ny lalan'ny fampandrosoana famokarana fanodinana io ny lalan'ny fampandrosoana ny tena olantsika de tsotra be tsika ne tsy mamokatra tsony
efa tena hoe raha ny statistika azoko farany efa taloha efa ela zany a ka am'zany tany taona mety hoe 10 taona lasa ny 10 taona lasa de hoe ny statistika de atsasaka hektara isaky ny fianakaviana ny velarana volena any ambanivohitra. Atsasaka hektara tsy mahavelona le fianakaviana akory zany satria ray taonina nge zany raha be indrindra zany ny raha resaka vary zany. Dikan'izay a tsy maintsy zany a raha tiatsika anakarena Madagasikara de nefa nro olona any ambanivohitra reo no tokony anakarena voalohany satria reo no maro anisa. Ina zatra mitranga any ambanivohitra izy mahantra de lasa izy miakatra tia tanan-dehibe manabe voly mahantra tia tanan-dehibe. Tia tanan-dehibe ne raha ny tena marina tsy de misy arena miforona loatra satria tia tsy de misy famokarany tsy misy usine loatra tia tanan-dehibe fa ny tena tokony misy usine de ny any ambanivohitra. Raha ohatra zany ka tsy ny fampandrosoana ny any ambanivohitra ny mahasono ny fitondram-panjakana de tsy androso mihitsy Madagasikara. Zay zany tena tokony ho fantatsika mihitsy ny tena priorisation ny tena fanomezana fanaovana laharam-pahamehana voalohany tokony atao de ahoana ny ampandrosoana ny ambanivohitra zany rino reny efa tsy androso mihitsy reny fa aloha reny hoany fa aloha zay tia aloha andao amorona tanàna ozy izy ny olona hitako hoe stratégie diso zany. Ny tanàna zany de fivadiana tanan-dehibe ny tena fivadiana mety hoe tanàna kely de nandroso le tanàna kely no ny famokarana izy teo de lasa tanan-dehibe fa tsy hoe foroporonina fotsiny zany le tanan-dehibe. Ary raha ohatra mijerytsika zany hoe maninona eto Antananarivo lasa 5 isanjato 5 isanjato ny tany fantratra voaka ny arabe ianao voaka amin'ny arabe ianao de mahita mety olona maro be ianao aiza inona ny zavatra ataony manosika sarety tsy haiko bata entana avy eny Beoririka lenresantsika teo tsy mamokatra arena mivantany reny olona reny fa mivarotra sisa de tsy afaka hiakatra mihitsy ny farim-piainany reny ary mipotika ty tanàna. Za aloha zany de tena midera zay olona latsaka mahay reo fa za aloha hatreto tena tsy hitako hoe ahoana ny fomba handaminana ny ty tanàna ty resaka fako ny resaka incivilité tena nisy fotoana resaka tamin'ny namako tsy ny olona tokony hitantana ty tanàna ty de miaramila manao didy jadona miaraka amin'ny fanjakana tonga de manao didy kofehy lehibe zao ny azo atao zao ny tsy azo atao gadraina zay manao malotsy tena hoe tena mila dictature mafy be amin'ny tsary ty tanàna ty vao hivoatra fa raha hiandra an'le olona izay efa mahantra tsy ndriny ny fantrana sy ny karazany hoe ho lasa endry tapoka rehefa aveo non sarotra be zany de io fahantrana io zany manapotika atsika ne zany cercle vicieux. Ary ny banque mondiale mialatsiny fa tatry ny banque mondiale ny tena atao amiko koa de ny teny zareo hoe zavatra anankitelo izy zany tena anisany tsy mampandroso atsika de ny anankiray am'ireo ny tena ny voalohany le fandraisantsika teo le hoe tsy mahavita zany tsika mamorona rena tsy ampy zany le croissance économique fa ny anankiray koa de ozy izy hoe le capital humain mihitsy tsy vitatsika no mahatonga anazy ho lasa force productrice mialatsiny fa ho avadika an'izy hoe avadika angasy an'izy hoe le olona tsy vitatsika nanofana azy tsy vitatsika nampianatra azy tsy vitatsika nahatonga andreo lasa arena. Misy groupe Facebook ny zanaka de arena ny zanaka tsy arena foana vesatra io rehefa tsy avadika ao ho lasa ery entina mampandroso le fianakaviana ery entina mampandroso le firenena ary zay nefa ny zavatra mitranga eto Madagasikara. Ny Chine marobe zareo fa vitan-jareo namadika ny olona tsiraray avy eo amin'ny olona lasa fampandrosoana ny firenena ary anisan'ny firenena matanjaka indrindra mba tsy teneny matanjaka indrindra izy amin'izao fotoan'izao satria vita ny exploiter ny olona be dia be ohatr'izany koa Inde fa ny eto amintsika mahantra miteraka be dia be mampitombo fahantrana ary izay no mahazava-dehibe ny hoe ilaina zany ny olona ampianarina tena ho lasa lavitra tena ho lasa mpamorona asa ho lasa force lasa hery ampandrosoana ny firenena tsy zay nefa ny amin'izao fotoan'izao fa misy lesoka be mihitsy ary indray raha ny olona mieritreritra hoe maninona raha nitazomina ao anatin'ny tsy fahalalana ohatr'izao ny na de ny université fotsiny ary indraindray de misy olana foana amin'ny bourse fa maninona afaka mivahana ange io fa maninona ny mpampianatra de mbola mpampianatra frame foana misy lasa ohatrany hoe sarotra aloha ny eritreritra an'izany fa na indraindray ianao mieritreritra any hoe
fa misy intérêt an'le mpitondra ve hitazomana ny olona ao anatin'ny tsy fahalalana. Lasa zany zany eritreretiny olona hoe rehefa betsaka mivendrana dia afaka mangalatra kokoa mpangalatra. Lasa mieritreritra zany engane ho diso zany. Fa raha ny tokony hoe zany dia misy réforme be deaibe tokony atao any amina resaka fanofanana arak'asa, resaka fampianarana éducation de base, niveau an'ny mpampianatra. Mahafinaritra aloha rehefa mba ohatra zao misy hoe ny ministèran'ny fanofana arak'asa zany hoe manofana manao formation professionnelle zany zareo. Efa tsara le izy. Izay manko mpampianatra dia hitanay zany hoe rehefa asa fampianarana dia tsara foana e. Fa na izany arany tokony tsara le manomboka amin'ny resaka hoe métier du web, call center sy ny karazana. Fa raha ohatra le izy ka any amina zavatra mitarika any amina famokarana kokoa dia tokony ho tsaratsara kokoa le vokatra. Dia samy mampirisika hoe ataovy le izy fa aleo any amin'ny tena le marary malagasy. Aleo any amin'le famokarana no boosteny. Maninona moa tsy mety hoe fampianarana ny olona anao tohi-drano zany hoe zao ilainy. Ny rano anie eto amintsika misy kanefa ny tany tratra ny haitany ny tany fambolena antsika tenena tratra ny be deaibe ny tsy mahazo rano, be deaibe ilay ny tondra-drano. Zany hoe reo le paysan reo le olona any ambanivohitra tsy havita an'izany mihitsy anao tohi-drano, tsy manana fahefana amin'izany izy. Fa raha misy ohatra zany ka fampianarana na orinasa mihitsy izay atosika any amin'izany hoe fanaovana aménagement du territoire atonga ny tany hitombo velarana ny azo ambolena. Zany zao tokony ilofosatsika. Fa raha resaka le métier du web sy le resaka hoe call center dia reny le tena hoe service. Azo vola zao le ankizy. Azo vola izy mahazo 1 million d'ariary, 2 millions d'ariary. Hoe ny tsena izy dia na zatra mitranga. Lasa mpanjifa izy zany mampiakatra an'le demande. Le offre nefa kely. Dia manina miakatra ho azy le vidin'entana satria mitombo zany le olona izay tsy namokatra kanefa mitombo ny fahefa-mividina. Fa raha ohatra zany ka hoe za namokatra dia mampitombo ny offre eo an-tsena zany. Rehefa manjifa dia misy équilibre zany ny offre sy ny demande dia tsy dia miakatra be loatra. Ny tany fantrana tamin'ny taona lasany ka tsy ny tany fantrana fa ny fiakaran'ny vidin'entana tamin'ny taona lasany 11%. Zany hoe misy déséquilibre be eo zany mahatonga an'izany tsy ampy mihitsy le famokarana. Ary ny solution hita amin'ny fanjakana moa dia manafatra entana. Izay tena maika koa mampahantra ny any ambanivohitra satria le olona any ambanivohitra zany tsy misy motivation intsony hamokatra. Vao mitady mba hiakatrakatra zany ny fiainany hoe ilainy any an-tanan-dehibe ny vary. Tokony afaka ampiakariko zany raha mpamboly afaka ampiakariko ny fitim-bariko. Dia mba miha-manan-karena amin'izay tsy afaka miha-manan-karena nefa satria manafatra vary amin'ny fanjakana ampidina ny vidim-bary. Dia ahoana moa zany ny ampandrosoan'ilay Madagasikara amin'izany. Eo amin'ny lafiny ara-tsosialy fanabeazana raha ny marimarina kokoa mampampianatra anao. Anisan'ny tsara aloha mampatsiahy fa anisan'ny hoe sehatra iray nitsoniavy ity fitondram-panjakana ity ny resaka fampianarana. Resakitsika teo ny olan'ny bourse na ny vatsim-pianaran'ny mpianatra, ny olan'ny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra. Raha tsy hita nisy afa-tsireo ho anao ahoana ny fomba inona ny tokony atao hamerenana ny asan'ny fampianarana eto Madagasikara. Ny zava-misy ihany koa tonga dia ampifanohiziko amin'izay fantan'izay hoe resaka fanabeazana lasa barbarianina. Aloha izay angamba ny azoko ilazana anazy. Lasa bibibiby toetra ny sasany amin'ny malagasy amin'izao fotoana izao raha tsy ilaza fa tsy ny resaka fanolanana zaza tsy ampy taona misy ny lalàna izay iny raha hoe ny lanina ny resaka castration chimique ny fampisirana. Plus zany mamafisina le lalàna plus le olona sasany mandika an'le lalàna. Inona indray azy no ambarana mahakasika an'izany fampianarana fanabeazana. Zatra voalohany aloha zany le nanontanianao le hoe ahoana ny hanatsarana ny fanabeazana eto Madagasikara. Jerena aloha inona zany ny tena olana. Ny tena olana eto Madagasikara dia zavatra anankiroa, infrastructure dia mpampianatra. Tsisy ankoatr'izay koa ny ahoana zany ny hanatsarana ny infrastructure. Ny zatra natao amin'ny fanjakana dia nanao an'ireny sekoly manara-penitra ireny, EPP, CEG, lycée. Tsara ve ireny sa ratsy? Tsy afaka ny amaly mivantana hoe tsara na ratsy fa raha za fotsiny teo amin'ny toeran'ny fanjakana dia efficience kokoa ny tedaviko. Inona ny tsara eo amina toerana anankiray? Misy sekoly anankiray tena tsara be ve manara-penitra tsara sa manana sekoly maromaro izay tsy voatery ho avy lenta be ny endriny
fa kosa mahatratra ny fenitra minimum ilain'le mpianatra zany. Ahafahany misy tableau eo misy tafo misy W tsara, de raha izaho de le faharoa no nataoko satria izaho fa mba nitety Madagasikara ihany. Nisy tetikasa zay hoe PAPSP, de io PAPSP io de namatsy ny commune mba ahafahan'izy ireo manao tetikasa fampandrosoana eo an-toerana zany. De be dia be nanamboatra trano fianarana 15 millions d'ariary tamin'izany, tamin'ny 2018 tany, 2017 tany 15 millions d'ariary navita efitra fianarana roa zay azon'ny mpianatra ianarana tsara. Manana sarain'izany zany zay ary tena zavatra ohatr'izany zany hitako hoe ilaina. Ary le olona teo an-toerana arany no mandray anjara amin'le fanamboarana an'le trano, mampidina trano le koan'le izy zany. Zay zany mihitsy hoe zavatra ohatr'izany no tena tsara raha ohatra ka miresaka infrastructure zany hoe fampianarana. Tsy voatery sekoly manara-penitra 1 milliard d'ariary na zavatra ohatr'izay zany, fa le 1 milliard d'ariary mety ahavitana sekoly firy, mety salle de classe be dia be zany. Zay zany ny fomba fijeriko anankiray. Amin'ny fanatsarana ny infrastructure zany de aleo le olona eo an-toerana ny ampiana tosika miaraka amin'ny commune de manamboatra trano araky ny ilain'ny olona eo an-toerana. Mba ialana amin'le trano fanitso kely, tsy misy dabilio, tsy misy fa lesy manko zao lasa misy déséquilibre be, misy toerana anankiray tena tsara be, de misy tena ratsy be, tena tsy voajery mihitsy. Ny olana faharoa amin'ny resaka fanabeazana de ny mpampianatra. Ny mpampianatra dia normalement zany olona mampianatra zany tsy afaka ny hanome ny ohatra zay ananany, tsy afaka hanome izy hoe raha ny voany zany hatreto tsy afaka hanome zavatra hatraty izy. De le malagasy rapitso de voafetra ny fahaizan'ireo olona nampianatra anazy ireo. Zay mampianatra aty amin'ny anjerimanontolo, anjerimanontolo tsy miankina, de mahita mihitsy hoe reto olona manana fahefa-mividy de zao ny voan'le mpianatra, reto ambanibany kokoa ny fahefa-mividiny de zao ny voan'le mpianatra. Ny zanaka malagasy ankehitriny zay tsy mahatakatra écolage lafo de tsy mahay, tonga de zay le izy. Satria le tsy mahatakatra écolage lafo izy zany de tsy maintsy mianatra amina sekoly zay tsy afaka mampiasa mpampianatra mahay be, lafo karama, de tsy mahay le zanaka malagasy. Zay zany no avintsika atserina. Ny mahantra de hiantra, de ny manan-karena sisa no hitomby ihany zany ny ohatrany hoe fahefany zany, fahefa-mividiny sy ny karazany. Izahay manokana nefa sy ny génération anay, za manokana mbola tsy nandoa écolage zany raha tsy efa taty amin'ny DEA. Nanomboka tany amin'ny EPP, DPP ny anarana, tsy nandoa écolage. CEG, tsy nandoa écolage. Lycée. Teny Ankatso mbola namena vola. Na pré-salaire zay tamin'izany. Zany hoe tohanana zany. Ary azo atao hoe tsara ihany le fanofana tamin'ny IPP tamin'izany. Ny mamako mpampianatra tamin'ny IPP, zay zany tsy de hoe olona nanana fahefa-mividy be, tsy nanana fahafahana zany tiako tenenina. Kanefany mba azo atao hoe niakatra tamina niveau ambonimbony ihany raha afaka hoe nampianatra taty aoriana zany. Fa ny ankizy am'izao ve, ianao ve mieritreritra hoe le ankizy mpianatra amin'ny IPP am'izao lasa traiza? Zay zany so ny olana. De resaka budget zany io, resaka loi des finances io. Mety tsy mila ovana ny priorité antsika any amin'ny loi des finances mba hahatonga ny mpampianatra any amin'ny IPP mba olona mba manana fahaizana, tena fahaizana sy fitiavana, tena fitiavana. Satria raha ohatra ka ny olona zay tsy de misy valeur ny amin'ny fiarahamonina no lasa mpampianatra frama, miala tsiny fa zay fahitako azy rehefa tsy naomby tany amin'ny zavatra hafa izy de aleo anao mpampianatra frama 100 000 ariary ny karama mpampianatra frama. Iza ny olona andeha hiditra amin'izany raha olona manana baka fotsiny ve de andeha karama 100 000 ariary? Sarotra be zany. De zay zany lesy hoe any amin'ny loi des finances mihitsy no amboarina hoe amena budget betsaka kokoa ny mpampianatra, tsy ny infrastructure fotsiny fa ny mpampianatra zany tena tokony hisy fanofanana, hisy sehatra fanofanana. Nefa misy moa le hoe CRINFP any amin'ny région reny zany, fa tokony ho hatsaraina le izy. Ary zavatra anankiray koa de ity io politika fampianarana io de misy an'le hoe rehefa miditra ianao zany mpampianatra, efa raisin'ny fanjakana mpampianatra ianao de tsy maintsy alefa any alavitra any ianao aloha amin'ny fitomboan'ny asanao zany. De mazava hoazy le mpampianatra alefa any tsy tamana izy. Ahoana na tamananao raha ianao zao na alefa any beraketa na be fotaka na ohatr'izany, ianao tsinona tsy tao ianao ny lehibe.
Ny habitude rehetrarehetra ao ny havanao any Antananarivo de ny tokony ho izy zany a eo atoerana ny tokony hofanina ny mpampianatra amina toerana anankiray faravaratsiny ao anatina région anankiray no hofanina le izy de mety ozy zany hoe zany ve tsy ohatry ny hoe karazana fampisarasarahana ny malagasy tsia ny tsirairay avy am'izay fotoan'izay rehefa samy manosika ny région zany ny tsirairay avy de miara-mandroso daholo am'izay fa tsy hoe amin'ny lafiny anjery manontolo efa niteneko foana ty zahatra anankiray ty hoe ohatra zareo zay ny Ambohipo eny mipetraka ny akaikina Ambohipo hoe le olona ny avy any Toliara ny anatra médecine eny Akatso de mipetraka eny Ambohipo de rehefa tafavoaka dokotera izy tsy miverina ny Toliara zany izy lasa izy manokatra kabine eo Ambohipo dokotera eny Ambohipo izy de izy mandroso Antananarivo mandroso indrindra Madagasikara ny ankoatr'izay ny eritreretina hoe ça va ny 75% ny taux de pauvreté nefa ça va zany ny faritra manan-karena indrindra misy ny vanille girofle café eto Madagasikara nefa anisany mahantra mbola ambony zany ny tampahantrano maika moa zany fa le Toliara zay tsy de tena mamokatra loatra iza ny verina mpandrosony any Toliara tsy maintsy manao zany tsika zay fomba rehetrarehetra ifanabeazana io tena décentralisena mihitsy tokony hitovy amin'ny lanjan'ny fampianarana eto Antananarivo amin'ny lafiny rehetrarehetra lanjan'ny fampianarana any Toliara any Fort Dauphin any Ambovombe isaky ny chef lieu de région zany de tokony faravaratsy misy université efa nanao ihany moa fanjakana fa fahitako hoe tokony tohizana ihany le izy tokony velarina le izy tokony manofana mpampianatra be de be ary ny tanjona de hoe isaky ny faritra de tsy mila olona avy amina faritra hafa tsony hiasany fa zany aloha mety hoe tsy vita anatin'ny 5 taona 10 taona fa rehefa apetraka zany zay tanjona zay apetraka mazava tsara mihitsy apetraka ny budget de tokony ety ina moa le fantainao akoatr'zay fa ohatry somary adinkina resaka fanabeazana miabiby toetra ny olona sasany amin'izao fotoan'izao raha tsy resaka fa tsy tia resaka fanapahando fanolanana zaza tsy ampy taona na de efa teo ara ny fanamafisana ny lalàna ohatra raha tsy resaka fa tsy le castration chimique na ny famosirana io moa zany fomba roa ny taizanany olona na bâton na carotte na velesiny zany na motiveny zany ianao zarazara hatreto aloha zany ny problème antsika de tsy vitantsika loatra le any amin'le fitaizana any ampianarana zany io na any ampiangonana io na média io tsy vitantsika tsony mampita le tena valeur amin'le maha olona zany misy foana hatramin'izay sotoavina malagasy efa very le sotoavina malagasy fa resiny le zavatra hitan'ny olona amin'ny Facebook hitan'ny olona eny amin'ny vidéo eny io zany tokony any amin'ny source kokoa zany no katsanana le faratsiny mety ho averina indray ve ny censure za mieritreritra hoe tena tokony ho censurena mihitsy ny zavatra mandeha amin'ny télé fa ny zavatra hitan'ny zazakely amin'ny télé satria tsika ray aman-dreny tsy mahavita tsony mahacontrôle hoe ina ny zavatra jeren'io zanak'io rehefa mandeha miasa rehefa vacances ohatran'izany tsy voacontrôle antsika tsony zany zay Facebook zany moa de efa incontrôlable ary ny ankoatra amin'ny Facebook mbola pire sy tsy vitantsika micontrôle azy fa nefa ny loharanony io le fanolanana zany fanahy io fanahy ratsy mipita amin'ny alalan'ny olona na amin'ny alalan'ny média de ny fomba anakananao anazy zany misy fomba maro fa anankiray zany hoe mba fidifidiana zany ny zavatra alefa amin'ny hainao manjery zay zany zavatra anankiray anao censure Facebook zany mbola zavatra sarotra be zany anao censure ny internet fa tsy haiko hoe inona ny zavatra tokony azo atao amin'izay lafiny zay fa io zany any de ny fahantrana koa nefa ny cause-n'io satria ny fahantrana mahatonga ny ray aman-dreny tsy mahavita intsony mikarakara ny fanabeazana ny zanany rehefa mba manana tombontsoa kely ianao zany afaka manana fotoana iarahana amin'ny zanakao ahafahanao mampita amin'ny valeur mitaiza azy ara-tsaina na ara-pitsepo na ara-panandro indrindrindra de mba tsy dia en danger kokoa le zanakao fa raha ohatra zany ianao ka hoe tsy ao an-trano foana na de ny mpiasanao ao an-trano ary mety hanolana ny zanakao vavy zany hoe io zany tena misy andraikitra be n'le ray aman-dreny fa vokatry le fahantrana de misy an'izay zavatra io zany hoe mibibibiby toetra ny olona so de mba tokony averina ny resaka hoe éducation civique any ampianarana de mba tokony averina koa ny ho an'izay afaka manao izany ny fitaizana ara-panahy any ampianarana zay tamin'ny nianatra teny Akatso za nisany mpitarika vondrom-bavaka tamin'izany
de zay mba vita teo aloha de mba vita zany fa hitako hoe taty aoriana nisy taona ny ministra Paul Rabary tonga de nikatsana nitsotra hoe tsy azo anaovana fitoam-bavaka tsony ny salle de classe mpanjakana manana ny antony izy fa ho anahy manokana ireny de manampy satria zany ampiny zany manampy ho fitaizana ny ankizy misy zavatra ny tsy vitan'ny saina sy ny hoe fanabeazana sotra fa misy taona mila fitaizana ara-panahy zany ny tanora de zany teny hoe tokony mandeha makany am'izany kokoa zany tsika satria misy échec eo raha nandeha tsara manko ny fiarahamonina antsika tsy maninona fa rehefa hita zany hoe misy zavatra lesoko ao de zay fomba rehetrarehetra entina hitaizana an'ireo tanora aloha de tokony ataontsika resaka castration chimique anao za tena pour 100% amin'iny resaka hoe tonga de ataovy castration satria rehefa tsy ampy ny carotte de tsy maintsy ampiana ny baton allo faizina allo misy exemple mihitsy hoe io nisy olana nanolana de zao ny zavatra niatra taminy zany ny zavatra mety danger fotsiny de nitondromolotra hoe anao tsy nanao ninina akory de tratra nitondromolotra nefa le izy mety ho irréversible ihany ve de zay zany ny olana amin'izy fa raha mandeha tsara zany ny fitsarana tena voaporofo marina mety misy test ADN mihitsy hoe voaporofo marina fa izy tena nanolana de ataovy mihitsy le castration. Aie mandeha de mandeha ny fotoana marana ny fandarana isika tahaka ny mahazatra moa de miafatra ho an'ny mpanaraka ny fahitalavitra MVS sy ny onjam-peo inona mety hoe afatra tianao apetraka ampitaina amin'ny mpanaraka antsika amin'izao fotoana izao na mpitondra fanjakana zany na mpanao politika na mety ihany koa hoe olom-pirenena amin'ny ankapobeny. Ia, be de be le afatra raha zatra rehetra andresahana teo zay fa sy tadidiko na veriko hoe voalohany indrindra aloha amin'ny resaka solombavam-bahoaka ho an'ny vahoaka mihitsy zany ifidy tokoa tsika za zany mampiresika anareo hoe mifidiana mandehana mifidy fa mitindra mitorako ty rehefa hifidy ianao aza mijery loko politika fa le olona jerena le olona jerena mihitsy hoe ty olona ty fe tena afaka hitondra ny teniko afaka anao tolo-dalàna mba manana eritreritra ve olona fidika hoe anao tolo-dalàna izay ampandroso an'ity fireneny ity hiaro an'ity fireneny ity ary ty olona ty ve mety afaka anao an'izany tombana ny asan'ny gouvernement zany ty olona ty ve afaka anao tombana ny politika mpanjakana zany za zany tena mampirisika mihitsy hoe mandehana mifidy fa maiza mifidy ary raha ohatra ka misy olona tokony ho tohanana eo amin'ny faritra misy anao mety tsy hanam-bola be izy de tohany izy amin'izay fomba rehetrarehetra manaraka amin'izay ho an'ny fitondram-panjakana lavalava ihany fotoana mbola ho avy mbola misy efa taona mahery raha tena tapa-kevitra tokoa zany ny anareo ankehitriny hoe tena mpandrosan'ny firenena de tena ataovy le izy aok'izay ny resaka fijerena resaka politika hoe reto fa valo politika de pitehana amin'ny resaka ekonomika na pitehana amin'ny lafiny sosialy toy zany aloha mba hitsahatra zay zavatra fa andao ny olona tsirairay avy atosika tsy voatery hoe hiditra ho lasa mpiaraka amin'ny fitondram-panjakana fa atosika daholo indrindra ny mpandraharaha rehetrarehetra mihitsy atosy eo mpandraharaha mba afaka amorona rena ampiasa olona amorona asa fa izany mihitsy ny tena zavatra ilain'ny firenena amin'izao fotoana izao ary maranako azy ny lafin'ny fanabeazana io ny tena motera anankiray raha vitantsika zany ny manodina ny olona manodina ny olona ho lasa force productrice ho lasa afaka ampiasaina ampandroso an'ity fireneny ity de izay ny tena lakile na olona eny ambanivohitra io na olona ety andrenivohitra io de ny any amin'ny fanofanana ny any amin'ny fanabeazana ny any amin'ny fanomezana vana izany fanofanana olona sy fampianarana izany ny tena mety anafaingana ny fampandrosoana an'ity firenena ity de manaraka izay de mankasitraka indrindra Ramatoa Mialy Nanasa tena fifaliana ao anahy nanatrika an'ity niaraka tamin'ity fandarana ity ary raha ohatra mbola misy manaraka mbola vonona foana mazava ho azy ary makasitraka indrindra ny mpijery ihany koa zay nijery zao fandarana izao raha misy mihoatra de hifonana soatra Ie, mafonja de mafonja zay zavatra izay izay ihany koa ananakatona antsika ny fiarahana amin'ny ity aliny alatsinainy fa enina amby roapolo ny volana febroary ity ankasitrahana ianao nanjoyanay hatramin'ny farany isaorana ihany koa mamerina ny fisaorana ny vahintsika Andriamatoa Andrianary Malala Lantoerika ankasitrahana ianao nanaiky an'izay fivahiniana izay de mbola manaiky ihany koa amin'ny fotoana manaraka raha mbola misy izany veloma tompoko.